AV. Tantara nosoratany Razanabary Voangilalao Joséphine. Ho velomin'i Sophie Ravelomanantsoa. Miaraka amin'i Christophe Rabearimanana. I Luc Andriamanantena. Hery Valisoa. Tahiry Joa. Solofo José. Avelo. Mandray feo, Rija Rakotonirainy. Manatontosa, Andry Raharison. Andro voalohany. Dia atao ahoana ity volan'olona amintsika ry Ndrema a? Eh, tsy hitako intsony ity ry Lila a, mivadika ny lohako. Ny fotoana mihamanakaiky. Ny volan'olona amintsika tsy amin'arivony akory fa efa manalina raha mitambatra. Mhm. Sady ilain'ireo tompony amin'ity faran'ny volana ity daholo anie hono e. Eny e. Vao avy tany amin'ny Ngaravelo mihitsy aho izao. Tsy afaka miandry intsony hono izy efa niondrona nembotra fotoana hono tsika. Loza. Dia Rasolo angamba no mety mbola hiandry kely tapa-bolana eo eo fotsiny amin'ny azy. Nefa raha oharina amin'ny an-dRavelo ny volany aty amintsika kely. Ary ity hofan-tranon'olona hoy ianao ka. 3 volana be izao. Sady nilaza tamiko anie Ramatoa Razay tompon-trano fa. Ahoana? Hanao réparation kely hono ry zareo. Zany an? Dia ny mbola tsy tonga hono fahavaratra dia hanao réparation zareo e. Izany hoe mila vola izy izany ny dikany fa tsy mivantana fotsiny ny fiteniny tamiko. Ah, tena lalina tokoa tiako. 5 volana tsara izay no tsy niesako. Loza ry Rindrina. Zara raha mahita tselika kely hohanina etsy sy eroa. Hum, soa aza fa mbola tsy misy zaza fa asa angamba izay nahazo a! Marina moa. Za koa ne mba miezaka amin'ny sasa lamba sy ny pasoka ihany fa dia tsy maharaka e. Sady mbola mareforefo ihany ny aiko. Ka zay indrindra e! Ianao koa aloha aza mamono tena e! Sao dia mba hiverenan'iny aretina iny fanindroany io indray vao ho asa angamba. Hum, iny ianao niditra hopitaly iray volana iny ange izao no tena nahasahirana be antsika toy izao e! Aoka re! Voatery nitrosa tetsy sy teroa. Ka tsy mahatsindry anie ary Ndrema e! Efa mba afaka mitsangana ihany aho tsinona. Hum, tena aleo mitandrina mihitsy fa ny fiverenany no tena loza e! Reno tsara angamba ny tenin'ny dokotera, raha vao vizana kely fotsiny hoy izy. Hum, dia aiza indray angamba no ahitana vola raha sanatria misy izany? Hum, ary maninona moa izao ianao io no mbola tsy matory foana e? Aa, miandry anao anie aho e. Miandry ahy? Na amin'ny 12 alina aza aho vao tonga dia hiandry ahy ianao? Hum, za hitanao fa tsy maintsy mbola mitady mivezivezy any rehetra any. Ka efa saika handeha hatory mihitsy ange aho teo e. Fa eo aloha sakafonao e. Vary sosoa sy totom-boanjo misy sira io nataoko io. Hum, aleo aloha tonga dia hihinana ka. Mazotoa e. Ary taiza koa ianao no nahita an'ireto totom-boanjo be dia be ireto e? Vao an-dalana nentin-dry Ramary avy any Atsiroanomandidy ireny. Tonga any keo mantsy ry zareo e, dia mba nomeny 4 kapoaka isika. Ny 2 kapoaka io nendasiko io avy hatrany dia nototoiko. Ay kosa, misaotra azy. Ndrema. Ahoana? Efa novakianao ve ity gazety androany ity e? Aha. Hay, avia ianao e. Haingana e. Eny e. Mbola tsy nahita gazety androany mihitsy aho izao. Avia moa fa tany amin-dry Ranary mantsy ity no hitako. Hay. Aha, jereo ange ity ambany ity e. Io, mila olona hanao gardien, tokan-tena na efa manambady, mbola tsy niteraka. Dia 1 volana ny fetra. Toerana ivelan'Antananarivo. Karama, jereo tsara io ry Ndrema a! Aiza hono e? Karama hono an! Andriamanitro, napetany ato mihitsy, vola be hoa! Aiza hoe? Io re, eo amin'ny farany indrindra io! Ah! Ah ndray, to vola be aman'hetsiny! Ka zany ho'ako! Fa ahoana? Ko za aza mba gagako, gardien nefa no tadiaviny! 1 volana? Fa nahoana ny 1 volana fotsiny? Asa! Zay indray e, any ivelan'Antananarivo tsy fantatra hoe aiza marina. Hay, ka maninona nefa raha any ivelan'Antananarivo aza e, ianao koa. Ary ity volan'olona amintsika ahoana? Ilaozana aiza? Maka avance aloha ka, maka avance aloha hanomezana any an'ilay olona dia mandeha raha ohatra ka. Raha hety an'izany izy, an ka. Misy zavatra tsy mazava ao. Inona no tsy mazava amin'io izao? Ka ty karama vola be ty ka. Aman'hetsiny! Iray volana fotsiny anefa. Ka zavatra efa atolotr'Andriamanitra ange ity ry Ndrema a! Natao ho antsika mihitsy angamba ity. Vady mbola tsy miteraka hono na tokan-tena, inona indray no tadiavina? Hum. Moramora aloha ianao fa tsy hitsambiky mikipy amin'izany mihitsy aho ka. Hay ianao koa. Ah, ka henonao ah. Ah. Voalohany aloha, Hmm? any ivelan'Antananarivo aiza ho aiza moa ilay toerana? Ka tsy ho anontaniana ve e? Faharoa, Nahoana no iray volana fotsiny no fetra? Zay koa Ary aloha e. ny fahatelo a, inona no asa atao amin'izany no karama be toy izao no omena? An? Ka tsy ny manantona any ve izany no haingana manontany e? Raha mahaliana anao ny asa, dia any ianao mahazo ny valinteny mahafa-po tsara. Ao aloha, rahampitso amin'ny valo tsy diso. Ao amin'ny rihana faharoa, varavarana faha 225, miaraka amin'ny karapanondro sy ny sy ny sisa izany. Hum. Izay izany ko. Dia efa vonoina eo aloha ireo taratasy ireo dia mandehana ianao rahampitso ka inona indray ary? Hum. Kanefa tsy ho izaho irery koa aloha no kandida ao e. Mazava loatra e, zavatra efa navoaka gazety ange io e. Saingy Tsy maintsy mba tsapaina ihany ny vintana fa sao dia mba anjarantsika ihany io. Zay aloha e! Rehefa tsy azo azy ve tsy ajanona e! Andray, tena efa mivalo sasany marina. Taraiky a! Le embouteillage koa no tena nahavoatroka. Anarany mba nandeha bus tahaka izay na niezaka nandeha tongotra ihany e. Zay aza no haingana kokoa. Iza moa no nahalala fa hoe maika? Hum, ty izao angamba le trano. Aha, rihana faharoa, varavarana faha 125, tena ato izany e. Oadray! Reto lato sahady marina? Reto ve tsy efa hisy 30 olona mahery? Rahoviana ireo vao vita? Hum! Toa kivy sahady aho izany ka. Eish! Efa tonga eto ihany anefa fa aleo hilahatra e. Manaraka! Dre! Ary toa mba vetivety ihany koa izy izany ka! Fa inona ary ny fanontaniana ataony eo? Sa manangona dossier fotsiny e? Manaraka! Andray! Olona dimy sisa ny eo alohako! Vita tao anatin'ny adiny iray mahery kely fotsiny ve le olona 30 teo e? Dada ndray izany ka! Manaraka. Eny tompoko. Mba antroinao dia mipetrapetraha Andriamatoa. Randriamanantena, Randriamanantena tompoko na Indrema no fiantso ahy. Hay, Andriamatoa Randriama, azafady iny ireto taratasinao. Eny tompoko. Complet ireto? Eny tompoko. Tsara. Miditra eo amin'ny fanontaniana ary isika. Manambady? Eny tompoko. Manan-janaka? Tsia tompoko. Vonona handeha lavitra? Eny tompoko. Toerana mitokona ihany mantsy ilay izy fa tsy dia misy dahalo akory. Mivavaka? Eny tompoko. Ary mino an'Andriamanitra? Eny tompoko. Mino ny havelona matotoa? Ah! Mino ny havelo ve hoa sa na matotoa? Tsy, tsia tompoko. Ndray. Tsara, tena tsara. Tsy saro-atao hatramin'ny vocal? Misafo ny tanana amin'ny alina no tiako holazaina e. Ka sa ve sa tsy sa e? Sa tompoko. Bon. Sa mamono olona? Aa? Sa mamono olona ve hoa? Izany hoe raha olon-dratsy ka voatery hiaro tena tompoko ve? Eny fotsiny na tsia Andriamatoa Randrema a! Mazava loatra fa tsy misy olon-tsara vonoina izany e! Fa tsy maintsy olon-dratsy, matoa mendrika ho faty. I, i, ieny tompoko. Bon, tsara aloha hatreto. Euh, mino ny ody ratsy? Mpamosavy sy ny sisa, ohatran'ilay hoe mampitoto ihany. Tsy, tsy tompoko. Bien. Aleo atao hoe tsy izay izao no andrasany. Tena très bien. Salama tsara? Afaka miari-tory sy sy ny sisa, angamba salama raha ny fijeriko an'se zao an! Hum? Tsisy atahorana. Ary firy taona moa ianao zao azafady? Te, 30 taona tompoko. Ka vonona handeha na dia rahampitso aza? Ieny tompoko. Très bien. Ny teny tianao lazaina Andriamatoa Randriama? Izany hoe voalohany indrindra aloha tompoko dia any ivelan'Antananarivo aiza ho aiza moa no misy an'ilay toerana? Aha. Manarak'izay dia nahoana no iray volana fotsiny ihany ny fetr'andro iasana ary. Hatreo aloha Andriamatoa Randriama. Azoko daholo ny tianao ho fantatra. Hiditra amin'izay fanazavana indrindra isika rehefa avy eo. Ny tiako antenainao dia ny hoe ny zavatra tianao apetraka, ny fepetra raha misy. Izany hoe mila vola avance kely aho raha mety tompoko satria satria aleo tonga dia tsorina aminao fa ananan'ny olona vola be aho ka raha mandeha tampoka tsy mandoa azy aho dia toy ny mandositra ka tsy hanaiky izy. Manaraka izany koa mila vola koa aho hanomanana ny dia e, ary ny farany mangataka 2 andro aho hiomanana alohan'ny tena handehanana. Ny fepetra farany dia ekeko Randriama. Ny fepetra faharoa dia efa ao anatin'ny contrat ifanaovantsika. Izaho no miantoka ny frais de déplacement rehetra. Ahy e. Tsy misy volanao miala na ariary aza. Ary noho izany no mahasarotiny ahy hanaiky ilay fepetra voalohany. Nefa dia tsy maintsy mandoa io vola io aho tompoko vao afaka mandeha mba tsy hitorian'ny olona ahy. Tena mazoto ve nefa aloha ianao e? Mazoto be mihitsy aho tompoko raha afa-po amin'ilay fanontaniana rehetra teo ianao. Nahafa-po ahy Andriamatoa Randriama. Tamin'ireo olona 31 tonga teo dia telo ianareo izao no lanilanin'ny vavoniko. Nefa raha misafidy aho dia aleoko ianao satria ilay voalohany mino ny mpamosavy hono f'efa nahita betsaka. Ary ilay faharoa, nety daholo ny valin-teniny rehetra, saingy efa lehibebe taona ihany ka atahorako tsy hahavita asa tsara loatra. Bon, fa ohatr'inona anefa ilay vola avance ilainao e? 40 tompoko. Eh, za tohizo vola be indray ko. Hum, noho za tena maika Andriamatoa Randriama, ary noho ianao tena ao amin'ny lakaozy tsara, dia Tsy maninona fa ekeko ihany. Saingy manao taratasy mazava kosa isika. Ah, misaotra tompoko. Toy izao sy izao ary ny fandehany ka henoy tsara. Eny tompoko. Ny trano andrasana dia any Moramanga. Moramanga? Hum. Tanàna eo amin'ny 3 kilometatra miala ny ville. Eo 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 e. Mirefy eo amin'ny 3 hectares eo. Trano iray lehibe. Miefitra 12. Misy rihana, zaridaina, zava-maniry maro sy hazo fihinam-boa. Misy trano kely iray izay eo amin'ny vavahady fidirana. Mpivady efa lehibebe no mipetraka miandry azy eo. Ingahy Raleza sy Ravaovadiny. Ay! Izay no anaran-dry zareo. Alika telo. Miko sy Dynamite ary Satan. Izay no anaran'ilay alika? Izay. Ny andraikitra asanao? Eny tompoko. Manampy an'i Raleza amin'ny fikojakojana ny tanàna. Manondraka zaridaina, ny hazo fihinam-boa, ny fambolena rehetrarehetra sy ny sisa e. Mikarakara ny alika ary manao izay ahazatra azy ianao. Satria masiaka dia masiaka ireo alika ireo an. Manampy an'i Ramatoa Ravoavadin-dRaleza ihany koa amin'ny fanadiovana ny trano lehibe. Grand nettoyage e. Indroa isan-kerinandro io. Mety hisy koa ny réparation atao amin'ny trano, ny loko sy ny sisa e! Izany hoe anao izay hahafatifaty ny trano mihitsy e! Hisintomana ny client hividy azy, izay ny tanjoko ary izay no tiako ataonao. Io tanàna io Andriamatoa Randriama izay nomeko anarana hoe Villa Emeraude. Noho izy ao anatin'ny zavamaniry maitso mavana dia efa inefatra saika nisy nividy izy io fa tsy raikitra foana ka tsy maintsy atao izay hahalafo azy ao anatin'izay fetr'andro hipetrahany ho any izay. Dila io iray volana io, tsy maintsy lafo ny villa Emeraude. Izany hoe miankina aminao, amin'ny fikojakojanao azy, ny endrika asehon'ny tanàna ary indrindra indrindra ny lazany no hahalafo azy. Ka noho izany tsy maintsy miezaka ianao, izay no mahalehibe ny andraikitrao sy anakaramako anao lafo dia lafo ohatr'izao Randriama. Azonao ve e? Tsy ohatran'ny tsy dia arako loatra ny Andriamatoa Randriamanalina. Henoy tsara ary e. Eny tompoko. Ny tenako Andriamatoa Randriama, izany hoe ny asako raha hazavaina bebe kokoa aminao dia mpanangona sy mpividy irony trano tsy dia tian'ny olona irony intsony. Izany an? Na amidy maika noho ny haporetana. Ary vidiako mora aloha. Izay aloha e. Kojakojako tsara avy eo, hiova endrika hanintona sy hahatamana. Dia amidiko indray rehefa avy eo. Raha mora ny ividianako azy, be dia be koa ny vola laniko amin'ny fanamboarana azy. Ka rariny raha amidiko lafo kosa izy avy eo, satria ny tanàna dia tena miova endrika tanteraka mihitsy amin'izay fotoana izay. Raha ianao ange Andriamatoa Randrianana no nahita ny Villa Emeraude 2 taona lasa izay, tena gaga ianao fa tena tanàna haolo. Ankehitriny kosa dia tsy fantatra ho iza intsony ilay izy. Indrisy anefa. Araka ny voalazako taminao teo, iny efatra efa saika nisy nividy hoa Villa Emeraude. Tsy lafo ihany hatramin'izao. Ny antony dia manangatra ilay tanàna. Ah! Ahoana tsara hoe Andriamatoa Randriamanalina? Manangatra e! Eny e, hono aloha. Ho an'ny minomino foana fa tsy za kosa aloha e. Fa manangatra ahoana tompoko? Asa fa ireo olona ireo voalohany, saika hividy azy, vao nahare izany tsoa izany fotsiny dia. Takemotra tampoka indray. Ireo roa sisa kosa, ny iray efa mipetraka iray volana, ary ny iray telo volana. Tsy misy tamana fa niala daholo. Dia nivarotra azy tamiko indray. Mazava loatra fa antsasaky ny nividianany azy tamiko no ividianako azy aminy indray. Izay aho vao manaiky handray azy. Izay ilay hafiram-barotra Andriamatoa Randriama a! Angamba azonao tsara? Azoko tompoko. Bon. Noho izany tsaho miely izany ary dia tady porofo mihitsy ny tenako ka nipetraka tapa-bolana tao. Nanao fanahiana mihitsy aho. Nefa dia tsoriko aminao fa tsy nahita matotoa na avelo aho ary tsy nahare ny sofiko. Ka izay no ataoko hoe tsaho ilay izy e! Tsaho. Nefa dia. Dia ahoana ary no antony tsy nahatamana an'ireo olona efa mipetraka tao ireo, raha izany tokoa? Na tsy fitiavana ny tanàna mihitsy no mpampiova hevitra tampoka azy Andriamatoa Randriama, na henoy tsara a! Eny e, mihaino anao aho. Na misy olona manao kasoparana, tsy hahalafo ny tranoko na mitady hividy azy mora ka manao fanahiniana mampihorohoro sy mampitahotra ny olona mitady hividy azy na hipetraka ao. Izany hoe sabotage commercial izany Andriamatoa Randriama a! Teknikan'ny aferam-barotra daholo aloha izany e! Zara Andriamanalina, Zara Andriamanalina anefa ho'a tsy manaiky an'izany. Noho izany raha izay no izy, sabotage commercial, henoy tsara ve za? Eny e! Tsy maintsy atao izay hisamborana an'io olona manao sabotage io. Mbola vola be ambonin'io karama vola azo io no omeko anao Andriamatoa Randriama. Raha azonao soamatsara io olona io. Ka voavahanao ny olana. Zay le izy e! Azonao ve e? Fa, fa ahoana moa tompoko no hanaovanao hoe io olona io? Mety ho maro ange izy e! Ary ataoko ahoana koa ny fomba fisambotra an'izany? Euh, ty omeko anao. Hanampy anao hisambotra azy sy hiarovanao tena Andriamatoa Randriama. Ah! To, to, to basy? Eny e, basy bolety ty. Ary aza matahotra ianao fa efa misy taratasy ara-dalàna ity ho an'izay gardien hipetraka ao. Ny hoe maro indray dia aza matahotra ianao fa olona tokana ihany izy ary vehivavy. Vehivavy hoe? Eny e! Vehivavy no re mitoloko sy mitomany ary mitarandraina isaky ny misasak'alina. Ary miseho indray mandeha isam-bolana hono izany. Amin'ny fotoana tsy voafetra aloha e. Mandritry ny 3 andro eo eo. Hay ve e! Izay izany ilay fisehony? Uff, zavatra tsy dia misy dikany e! Tsotra! Mbola tsy misy olona voakenda na hain'olona folo hatreto Andriamatoa Randriama. Olona no mampihorohoro miseho ho angatra ao fa tsy maintsy ho tratrako aloha na ho ela na ho haingana. Bon, zay ny amin'iny Andriamatoa Randriama, ka ahoana? Mbola eny ve sa tsia e? Eny Andriamatoa Randriamanalina. Saingy eraho tsara aloha ny vadinao sao tsy mety mandeha izy ohatra ka tsy ho afaka koa ianao handao azy. Afaka mijanona any amin'ny ray aman-dreniny izy raha misy izany. Hay. Nefa mahazo mitondra olona hafa ve aho, namana lehilahy ho solony, ho solony hiaraka amiko ihany raha mijanona izy? Mahazo mitondra namana ianao, izay olona fantatrao fa azo antoka kosa anefa, ary tompon'andraikitra aminy ianao amin'izay fotoana izay, eo amin'ny lafiny rehetra e! Ka ianao indray no manakarama azy amin'izay fotoana izay fa tsy za intsony mihitsy. Mazava aminao? Mazava tompoko. Ah, hanao ny taratasy fifanarahana ary isika izao. Aha. Rahampitso aho manome ny vola avance tadiavinao. Raha afak'ampitso, départ. Ka eto amin'ny biraoko eto no fotoanantsika. Tsy mitondra entana na inona inona ianao, na lamba firakotra aza. Ay. Izay fitafiana ilainareo mivady no entina sy ireo zavatra madinidinika ampiasainareo manokana e. Dia izay. Rehefa tonga any indray, mahazo mifidy izay hevitra tianareo hatoriana nareo, na any ambony na any ambany, azonareo atao daholo. Ao amin'ny lakozian'io trano lehibe io ihany koa Ramatoa Ravao no mikarakara ny sakafonareo. Hum. Bon, venez ity taratasy ity Andriamatoa Randriamba dia soniavo. Ahoana tsara hoe ry Ndrema? Zany e! Manangatra hono. Haa, sao dia mba manahirana izany ry Ndrema a! Ko raha tsy zava-misy ve izany, hiala tao daholo izay olona rehetra efa nividy an'io trano io e? Ka sabotage hono e! Sabotage? Ie. Dia iza ary ity vehivavy tokana hivadika atidoha handeha hitomany misasakalina any an-tanànan'olona any e? Le olona manao an'le sabotage izany e! Hum. Tsy mino an'izany aho Ndrema a! Fa hoe tena angatra ve hoy ianao? Na mety ho mpamosavy koa angambany. Asa? Ha! Efa bebe ihany anie izay zavatra hitako izay ry Ndrema e! Za mantsy efa nipetraka tany atsimotsimo tany ihany. An? Hum, matahotra aho ka. Ka matahotra ary ve ianao dia tsy handeha e? Misy hitondrako an'i Solo e. Tsy handeha dia, dia ho aiza anefa aho? Asa? Ho eny amin-dry Neny ohatra mandra-piveriko. Aa ka! Aza miadaladala eo ry Ndrema a! Za no ho faty tebiteby aminao aty. Ianao andeha hihaza angatra na mpamosavy any Moramanga any. Eny e ka zao ary e! Ka miomàna ary e! Alamindamino daholo ny entana dieny izao fa raha afaka ampitso no manainga. Villa Emeraude. Ha, tena tsara mihitsy tokoa ilay tanàna an! Sady ngeza an! Jereo nge ireto zavamaniry maro isan-karazany e! Oay, ireto voninkazo marevaka mahafinaritra ry Ndrema a! Hay, tiako be mihitsy! Ah, ndray! Arahabaina tonga soa eto amin'ny tanàna tompoko ô! Misaotra tompoko. Za no Ngiaraleza ary Ravao no anaran'ny vadiko, miaraka mikarakara amiko ny tanàna. Hay, Dia faly mahalala anao tompoko. Za koa re torako izany e. Mandrosoa ary e. Misaotra indrindra. Misaotra e. Ato amin'ny efitra fandraisam-bahiny aloha ary e. Avy eo nareo mivady misafidy izay efitra tianareo hipetrahana tompoko. Reto mihantona ireto daholo ny fanalahidy rehetra. Dia efa misy numéro-ny daholo ireo varavarana ireo. Eny ary tompoko. Ato ambadik'ity efitra fandraisam-bahiny ity an, ny efitra famakiam-boky, dia misy efitrano fandriana anankiray eo. Ay. Etsy ampitan'ny lalantsara lehibe kosa ny efitra fihinanana sy lakozia. Ato raha vao vadiko no mikarakara ny sakafontsika. Ay ve. Oay! Tena malalaka tsara daholo kosa le efitrano an! Izay aloha dia marina e, misy malalaka tsara mihitsy. Sady tsy fantatra mihitsy hoe trano taloha no navaozina Eny hoa. fa tena niova endrika tanteraka an! Izany hoe trano tsara ihany izy ity taloha fa vao maty ilay tena tompony dia tsy nisy nikarakara intsony satria izy tsy niteraka. Hay moa? Dia lasa hors teny ny tanàna. Ingahy Randriamanalina no tena nanao mihitsy tamin'ny fanamboarana azy ity. Fa eo angaha aloha nareo mivady mandra-pifidinareo izay efitra tianareo hatoriana sy asiana ny entanareo e. Eny ary e. Fa andeha kely aho fa misy zavatra ataoko ao ambadika ao e. Eny ary ry Ingahy Ralesa ô. Rehefa vita izay fikarakarana ataonareo dia mankanesa atsy an'efitra fihinanana fa efa ao ramatoa vadiko mikarakara ny sakafo atoandro e. Efa nampilaza taminay mantsy ingahy Randriamanalina fa hisy olona ho avy sady angamba tena refina mihitsy izao nareo a! Ie! Izany indrindra tompoko. Eny e, tsy dia noana loatra akory fa ny dia no tena nahavalabalaka e. Dia izay nasehoko anao izay no faritra farany andrefana sy avaratra amin'ny tanàna ry ingahy Randriama. Eto kosa no faritra farany atsimo. Hitanao amin'izao fa voafefy tamboho avokoa ny tanàna. Sady feno zava-maniry ary ity farany atsimo ity no tena mikitroka sy mandrobona indrindra. Mbola mila fanadiovana sy fikarakarana kely mihitsy izy ity e. Izay aloha e. Efa nanao ihany fa tsy araka e. Ny eo voadio, ny eo maniry ihany ny ahitra, ny tena koa miasa rery moko. Humm. Dre, ary inona ity vavahady kely ity? Mankaiza ity ry Ingahy Raleza? Toa, toa misy fasana ato ambadika ato izany. Ie, fasana io fa fasam-poana e. An'le tompon-trano taloha namboariny ho azy io. Hay, ka nahoana no foana? Fa, fa angaha izy tsy milevina ao ka? Eh, tsy hita popoka ny fatiny e. Tamin'ireny fotoanan'ny kotaban'ny 47 ireny mantsy izy no maty. Ka toa hoe anisan'ny nentin'ireo vazaha kely nanaraka azy hono angaha ilay ramatoa? Vehivavy angaha ny tompon'ity taloha? Ie, vehivavy. Tsy niteraka izy. Anisan'ny olona mpanana be tety amin'ny tanàna izany ry Ingahy Randriama. Efa 50 taona lasa ange izany tantara izany e. Dia foana ny fasana? Ie, foana io fasana io. Nefa dia vita tsara tokoa aloha e. Efa niditra tao mihitsy izay sy Ingahy Randriamanalina. Farafaravato tokana no ao. Ka nahoana no fefena be toy izao? Tsy isan'ny tanin'i Ingahy Randriamanalina intsony izany iny e? Tena isany tokoa fa Fa. Navahan'i Ingahy Randriamanalina mihitsy tokana. Noho ireo tsaho miely e. Eny e, fa hono tokoa ary Ingahy Raleza a! Ahoana marina izany tsaho momba ny tanàna hoe manangatra izany e? Izany hoe sarotra amiko ny miteny aminao Andriamatoa Randriama. Samy manana ny finoany mantsy ny olona e. Eny e, fa ny hevitrao no mba tiako ho fantatra e. Tsy efa ela nipetrahana teto nareo mivady e? Ie, raha vao nahazo ity trano ity mihitsy Ingahy Randriamanalina. Na tamin'ireo mpividy roa efa nipetraka teto aza ve? Aa, ireo mpividy roa voalohany. Dia niala aloha izahay rehefa tena nipetraka ireo roa taty aoriana. Izay vao niverina indray rehefa tsy tamana ireo. Dia hono hoa? Aa. Dia nandre an'izany feo mitoloko sy mitomany izany ve ianareo? Tena nandre dia nandre tokoa fa tsy mba honohono a! Izany? Aa. Tsy te hilaza zavatra betsaka aminao aho ry Ingahy Randriama fa dia miseho amin'ny fotoana sy andro samihafa izany zavatra izany ary mampijangam-bolo a! Marina ve ry Ingahy Raleza? Tena marina izany ry Ingahy Randriama, lehilahy lehibe aho no miteny anao an'izany. Hum. Izany hoe tsy olona mpampihorohoro velively araka ny filazan'i Ingahy Randriamanalina izany fa tena avy eo. Ka raha olona ve no manao sangy ratsy toy izany tsy efa rotok'ireo alika ireo hatry ny ela e! Ireo ange ka tsy misomonga e! Ary vaky foana raha vao misy zavatra hafahafa miseho. Fa tsy nisy mihitsy olona voasambony na voakaikiny tamin'izany fotoana izany e! Izy ireo indray aza no mifori-drambo mitomany valala mahatsiravina. Zany ve? Zay no nataoko anao hoe sarotra ho any ny miteny ny marina e. Fa tonga ianao io dia hahita ny zava-miseho rehetra eto. Izany teniko izany anefa aoka tsy ho tonga anao any amin'i Randriamanalina fa ho alany amin'izany aho a. Mifanohatra amin'izany mihitsy aza izao ny zavatra tena tiany ho porofoina eto mba hahalafo haingana ny trano. Nefa tena tsoriko aminao aloha fa ho sahirana ihany izy vao hahalafo an'ity trano ity e. Hum. Eny e. Misaotra anao ry Ingahy Raliza tsy nanafina tamiko a. Inona moa no ilazako an'izany amin'i Ingahy Randriamanalina fa aza matahotra ianao e. Ny angatahako aminao koa dia ny mba tsy hitenitenenanao zavatra betsaka amin'i Lila vadiko. Teneno mangina ramatoa vadinao tsy hitantara an'izany aminy e. Ay! Izy mantsy olona be be fanahiana sy sarosaro-tahotra ihany ka raha izany no henony hum. Eny e, manome toky anao aho fa tsy hiteniteny n'inon'inona na hisikotra azy izy e. Resa-dehilahy koa izany fa tsy resa-behivavy e! Izany mihitsy e! Ka ahoana? Tamana? Tamana ka! Sady tena mahafinaritra kosa aloha ny tanàna a! Mahazoto ery mihitsy aho manondraka an'ilay voninkazo sy manampy an-dRamatoa Ravao ao an-dakozia ao. Tena nahazo aina be sahady kosa aloha ianao e. Zany e? Mhm. 10 andro izay no nahatongavantsika fa mandry fehizay ny tanàna. Izay kosa aloha e. Tena tsaho marina angamba ilay izy ka. Aza! Ohatry ny misy ihany anefa fotoana mahafahafa azy any ry Ndrema a! Hafahafa ahoana no tianao lazaina? Tsy haiko manazava azy hoa. Za moa hitanao fa tia mamaky boky io. Ie, dia ahoana? Indroa aho izay an, tao an'efitrano fitehirizam-boky tao no. No naninona ry Lila? Ohatran'ny hoe, ohatran'ny hoe tsy irery izany aho hoa aho. Fa ahoana e? Hitanao? Ahoana? Ohatran'ireny misy olona hafa miaraka amiko ireny mihitsy ao amin'io efitrano io. Izany an? Ohatran'ny misy mahavoadona ahy. Indray mandeha aza noheveriko fa ho ianao mihitsy no niditra sy nijoro tsy lavitra ahy teo. Nitraka tampoka aho nijery, taitra mafy anefa aho fa tsy nahita n'iza n'iza teo. Tsy nisy olona hafa ankoatra ahy akory ny tao. Farany dia naleoko nalaina haingana ilay boky sendra teo dia tany an'efitrano fandriantsika aho no namaky azy. Izany ve ry Lila? Marina e! Dia indray hariva izay koa aho tao ambony tao ihany. Nisy inona koa? Nitady an'i Michou aho za e, le zanaka saka iny. Ah. Dia tsy hitanay sy Ravao izay nalehany. Omena sakafo izy tamin'izay mantsy. Isan'andro izy tonga dia manantona ho azy eo an-dakozia ao foana miaraka amin'ilay zanany roa kely ireny, rehefa tonga ny ora fisakafoanana. Fa tamin'izay izy nitadiaviny eran'ny trano. Tsy hino ianao raha ilazako fa Tao an-dalantsara aho naheno varavarana nikaratoka mafy be. Varavarana? Eny hoa! Za nandalo, le varavarana anefa mihidy avy ao aorianako ao. Efa harivariva maizimaizina moa tamin'izay. De, de ahoana e? Varavarana aiza? Ka le varavaran'ny efitra misy rideau mavokely io mihitsy re e! Le efitra fahasivy izany e? Ka ny fanalahidin'io angaha miala ato ambany ato mihitsy ka. Ka zay ange no nahagaga ahy ry Ndremy e! Tafatsatoka mihitsy aho aloha tamin'izay dia niherika moramora. Nataoko ity hoe hisy olona hivoaka na hiditra tao. Dia, dia inona no nataonao? Niverin-dalana mihitsy aky ianao angaha ahoana? Nivahako ny poignée fa nihidy mafy be mihitsy ilay trano, ilay trano henoko nikaratoka teo izany. Ah, kanefa anie nidinay tsara mihitsy io trano io tao aorianan'ny fanadiovana fako omaly e. Ka izay indrindra ange no nieritreretiko hoe adinonareo angamba hoa ny nanidy an'io dia tsy voahidy. Nantsoiko indray ny anaranao sy ny anaran-dRaleza fa noheveriko hoe ny iray taminareo no niditra tao amin'ilay efitrano. Kinanjo dia tena sady tsy namaly nareo an, ny trano nihidy be. Humm. Nefa io hevitra io anefa raha ny filazan-dRaleza no hevitra le ramatoa tena tompon-trano. Ay! Le tompon-trano taloha. Hevitra fatoriana izany e. Ay! Le ramatoa hoe matin'ireo vazaha nitondra azy an-keriny? Iza no nandrenesanao an'izany? Iza anefa no tsy mahalala an'izany tantara izany amin'ny mponina aty amin'ny manodidina e? Na izay sy Ravao mandeha miantsena ireny aza ange dia maheno resaka olona ohatr'izany foana e! Ny vavan'ny olona angaha hozy ianao azo tapenana e! Ka le izy ange hono izany tsy novonoina teto e! Eny e! Fa tsy maintsy novonoiny tany amin'ny nitondrany azy tany ihany. Ary angamba tena nampijaliany mihitsy aza vao vao notaperiny ny ainy. Ah, avelao any izany fa zavatra efa lasa tany e. Hum, mampieritreritra ahy ihany aloha ilay izy ry Ndrema a. Misy zavatra hafahafa mihitsy fonosin'ity trano ity ka. Izay indray e. Marina ange izany ry Ndrema e. Ohatry ny manana tsindrimandry hafahafa izany aho. Tena hisy zavatra ho hitantsika mihitsy angamba eto ka. Ee, dia ity faritra ity izany no asain'i Ingahy Randriamanalina amboarintsika ry Ingahy Ralisa? Ie, nisy lavaka be mibanabana mantsy teo taloha. Ity trano ity mantsy ange tsy hoe narodana tanteraka hatramin'ny fotony tamin'ny fotoana nanamboarana azy e. Izany e? Hum. Mafy be ilay fotony teo aloha dia najanona teo izy. Ny rihana ihany no nampakarina sy namafisina. Hay e! Ireo efitra rehetra ao ambany ireo izany efa efitra teo aloha daholo? Nisy ny nampiana tamin'izy ireo ary nisy ny foanana natao bambaray e. Ny lakozia sy ny efitra fitehirizam-boky izao no tena tsy nikitihana mihitsy. Fa nisy zoky eo aza ange tao ambanin'ny trano tao fa notapinana e. Vita tsara mihitsy ilay izy e. Maimaika be aza nanaovana an'izy ity satria hoe maika hifindra hipetraka ilay olona saika hividy azy voalohany ko. Izay baiko rehetra voarain'ny mpiasa tonga dia notanterahana fotsiny amin'izao. Hum. Ka raha ny baiko momba ny antsika ity izao an, dia hosorohana tanteraka ireto kirihitra sy zavamaniry amin'ity faritra ity ireto. Fa ho asiana bassin eto? Zay mihitsy. Toa hoe ho asiana piscine koa aza fa mbola tsy fantatra aloha ny momba izay e. Ay, mhm. Ka miandry ny matériel ho tonga sy ny baiko manaraka indray izany isika fa dia fanomanana ny toerana fotsiny angamba izao no ataontsika aloha. Mhm. Fa maninona ianao ry Lila? Nanonofy ratsy be ary Ndrema a! Nofy ratsy hoe? Nofy ratsy hoe ahoana ka? Misy vehivavy izany hoa. Ah, vehivavy? Tereny aho hamoha an'ilay trano fa voahidy ao hono izy. Dia, dia rehefa nivoahako anefa ilay trano dia. Dia, dia ahoana? Dia tsy trano kay ilay izy fa fasana. Ah! Fasana hoa ry Ndrema a! Ary tsy nisy olona akory kay tao fa foana ilay izy. Ah! Ka tsy ilay fasam-poana ao atsimon-tanàna io ve no azonao nofy e? Asa re e! Ary sao dia mba milevina ao amin'io fasana io ihany ara ilay ramatoa izany e? Aha, milevina ao ve tsy ho hita fa ianao koa ohatry ny adala. Asa ka, mety hoe ao ambanin'ny tany ohatra. Ka na ao ambanin'ny tany na ao amboniny ve tsy efa ao anaty fasana ihany izany e? Inona indray no mampanangatra azy ohatra no hitarainany hoe vohaina izy? Ka mety hoe te ho akariny eo amin'ny farafaravato izy ohatra ka. Aa ka, mangina foko izay ka. Matahotra ary Ndrema. Toa ianao indray izato izy no hanely tsaho eto. Ndrema, A? tena nofisiko mihitsy ange ilay izy fa tsy tsaho e. Ary nofy tena hafahafa mihitsy. Henoinao ange fa vehivavy zarazara hoditra ilay izy. Misy tandra eo akaikin'ny orony eto ankaviany. Ary miravaka peratra ny rantsan-tanany rehetra. Fa inona anefa no ihomehezanao amin'izany e? Eh, mampiomehy ahy. Hitanao hatramin'ny tandra ao amin'ny orony ve? Efa ho eo aho misy tandra ny orony eo akaikin'ny ankaviako. Ny peratra amin'ny rantsan-tanany koa? Aa, tena nitaraina tamiko anie izy ry Ndremy e. Nanandratra sy nanakambana ny tanany roa mihitsy izy nitalaho mafy tamiko. Tena tsy hitako mihitsy ange izay mampiomehy anao amin'izany e! Zavatra mampalahelo izany amiko, ary na ny fiangaviany aza mahonena mihitsy mijery an'ilay vehivavy. Ary ho aiza ianao io e? An? Angaha tsy hatory intsony? Aa, matoria soamatsara eo ianao fa za aloha aleoko mandehandeha ka. Tena tsy hahita tory eto intsony koa aho angamba sady efa amin'ny efatra koa anie izao e. Ndrema! Ndrema! Renao ve izany e? Chut! Efa reko hatry ny ela teo fa aza mitabataba mafy ianao e! Fa inona hono izany lazainy izany e? Hay! Mangina ve ianao henoina azy e? Mangina. Tena vehivavy izany marina! Vehivavy mitomany izany ry Ndrema a! Hay! Mangatsiaka be a! Ndray, eny tokoa, ary aiza ary izany e? Ohatry ny ato ambadiky ny trano mihitsiny. Tena ao ambadiky ny trano ao mihitsy izany. Henoina e. Ndrema, Ndrema, fa ho aiza ty ianao e? Ary atao inona iny basy iny? Ah, aza mihetsiketsika eo aloha ianao e. Tandremo ry Ndrema a! Eto ary le lampe de poche e. Tena vehivavy mitomany sy mitaraina tokoa izany. Fa aiza ary izy izany e? Aleo vohaiko moramora ny varavarana dia hivoaka ao ao alatrano aho. Zay ary aleo handady hanaraka vodirindrina koa e. Jereo fa mitomany valala mbamin'ny alika. Inona tsara ve izany lazainy io? Ka tsy le nofon'ny lila daholo ve izany? Ary andraso fa miha manakaiky ny feo. Aleo tratrariko eto amin'izay. Aiza? Aiza? To, toa tsy misy olona. Mazava be ny tokotany. Aiza indray izy izany? Marina tsy avy any an-trano. Sao dia mba... Ndrema! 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 Lila, maninona ianao? Aa ka, matahotra an'i Ndrema marina e. Henoinao nefa avy ato an-trano indray ange ilay feo e. Aiza? Izany, henoy anie e. Tena ohatry ny avy ao an'efitrano fitehirizam-boky mihitsy izany e. Marina ve izany ry Ndrema e? Zany ve? Zany fa henoy e! Aleo ary hoe ho jereko. Andrasonao ihany. Aa! Matahotra ka! Matahotra aho Ndrema a! Ndao ary manaraka ahy e! Avy ao aorianako ao ianao ary aleo voahako moramora ny varavarana. Tonga dia tsilovo ry Ndrema a! Tsilovo a! Tsilovo tsara. Aiza? An? Aiza? Tsy misy olona. Tsy misy olona ato, tsy misy an'iza n'iza ato e! Nefa dia, nefa tena avy ato mihitsy ange ilay feo teo e! Eny e, ohatry ny avy ato tokoa. Njay, henoy e! Zay, zay indray ilay feo! Any an-tokotany indray ry Ndrema a! Aa, tena marin-koditra marina mihaino an'izany ry Ndrema a! Ndrema a! Ary ahoana ary ny tsy fahantralezana alika e? Asa! Sa tsy henony? Ants. Lozan-dry lerotsiny. Njema, henoy anie e. Renao? Ie. Inona ary? Feo ana rojo. Heno a! Rojo mikisaka amin'ny tany izy izany. Tena feona rojo mihitsy izany e. Tena mandeha manodidina ny trano. Ratsy hoe ho jereko indray. Aa ka, aza mivoaka any intsony ianao ry Ndrema marina e. Tena tsy manaiky ny handehananao any intsony aho ka. Ha, hijery sy hisambotra ny olon-dratsy ange no andraikitra anakaramana ahy eto ry Lily e! Ka tsy olon-dratsy araka ny fiheveranao azy ange izany e! Avelo, avelo izany! Ndrema, tena avelon'ilay tompon-trano teto mihitsy angamba izany ka! Maninona? Na ino ianao na tsy ino dia izay e! Aa ka, tena tsy tantiko mihitsy ny mihaino an'izany ka! Ohatry ny olona mijaly be mihitsy. Tsia, aa, tsy te hino an'izany ary Ndrema. Tsy te hino an'izany aho e. Ndao, ndao ianao matory e. Ka henoko ihany ange le izy na ao am-pandriana aza aho e. Aa ka. Tapeno ny sofinao e. Misy vovon-dandihazo ao amintsika ao. Tapeno ny sofinao rehefa tsy te hino ianao. Tena loso ity Ndrema. Tena loso ity marina e. Dia zay ny zava-niseho alina Ralisa a! Sahabo ho tany ho any amin'ny iray sasany alina tany angamba. Asa raha renao? Tsy reko aloha raha ny alina e! Fa reo teo aloha rehetra dia reko tsara avokoa na feo ana rojo na inona na inona. Ie, rojo taritina manodidina ny trano le izy. Ka tsy maintsy mbola hisy izany anio alina raha izany na mielanelana 2 andro eo farafaharatsiny satria intelo misesy foana hatramin'izay. Aa, ary tena mahagaga ange ny tsy nandrenesan'ingahy Randriamanalina azy tamin'izy teto e. Tapa-bolana izy no nijanona teto fa raha naharitra kely iray volana izy an, dia ho reny tsara mihitsy izany satria vao lasa dimy andro izy tamin'iny an, dia niseho ilay zavatra. Ilay izy koa ange miseho amin'ny fotoana samy hafa e! Tsy fantatra mazava. Eny e! Ka zao no atao e! Samia miomana tsika ka ze mandre aloha de miantso. Raha ianao no mandre aloha tonga de manatona aty satria aty foana ilay izy no miseho fa tsy any akaikin'ny vavahady any aminareo any tsinona. Sa ahoana hoy ianao? Eny ary e, tsy maninona. Ahitana an'izay tena marina amin'izy ity mantsy satria izay no andraikitro eto. Dia ny ahitana porofo marina na tena mpampihorohoro tokoa na zavatra hafa. Ka tsy maintsy ataoko izay ahitana an'io ry Ingahy Raleza a! Na amin'ny fomba inona na amin'ny fomba inona. Inona mahalasa ny eritreritrao? Humm, tena lasa ny saiko hoe sao dia mba i Raleza mivady ihany ary no manao sangy ratsy eto e. Fa ahoana koa ny fomba anaovany an'izany e? Ary inona no antony? Asa, ohatra hoe misy olona manakarama azy ohatra, manamby vola be. Hampitahotra an'izay olona mitady hipetraka eto mba hahazoany mora ny trano na misy zavatra kendreny ao e! Volamena na firavak'ilay ramatoa tompon-trano taloha miafina na milevina ato. Asa? Anjarako indray no mimehy anao ka. Nahoana moa? Mety mitombina ange izany ry Lily e! Ramatoa Ravao no manao mahatotoa dia Raleza miambina. Dia zay no tsy mampiraika ny alika satria. Mangina ao ianao aloha. Henoy e. Zay indray ilay izy. Aiza? Zany e. Henoy tsara. Zany mitomany izany. Henonao ve? Tena izy marina. Ary aleo hiantso an-dRaleza aho. Aa, za koa ndeha hanaraka anao any ka. Tsy hijanona irery eto kosa aloha ka. Ndao ary e. Ento ny lampe de poche fa za mitondra basy. Toa ity tany ity eto Raleza ka. Ie. Tena izy mihitsy. Dia ahoana? Nga Raleza, renao ve e? Ie, efa tsy natory aho fa niambina mihitsy ka. Ka henoinareo aloha e! Izay indray, henonareo ve izany e? Ie, ary andao fa avy aty atsinanantrano izy izany. Ie, izao e, andrasonareo Ramatoa Ravaosy ry Lila, andraso. Aa, izay koa andeha ho any ka. Aleo rangahy tonga dia miaraka daholo ka. Aiza? Toa tsy misy olona. Tena tsy misy n'iza n'iza mihitsy hoa ka. Ary andao hiodina aty atsinanantrano indray hono e. Aa, tsy misy olona koa any e. Jereo, tsisy n'inon'inona. Ary aiza ary izany e? Ny feo koa ohatran'ny manako hafahafa izany. Avy ao an-trano indray nge izy izany e. Henoy nge ry reto e. Tena avy ao an-trano izany. Tena avy ao tokoa mihitsy ka. Ndao indray ary e! Ndao indray, ndao ary. Tonga dia vahao Raleza a! Aiza? Efitrano foana no ato. Izay, izay indray ary ilay feona rojo. Ato, ato ambadika ato. Hein? Andraso e! Avy ao ambadika eo mihitsy izany e! Andraso hoa! Tena avy any atsinanantrano izy izany e! Andao Raleza ho tratrarintsika. Andao ary. Aiza? Hitanao ve Raleza? Aa, tokotany mangadihady be io e. Nefa ange, nefa ange le feona rojo tsy mijanona mihitsy e. Nefa toa tsisy n'inon'inona kosa. Tena tsy misy n'iza n'iza, ny alika no mitomany valala. Ka inona marina ara ny dikan'izao e? Aa, tena manenjika havelo mihitsy tsika ry Ndrema a! Marina e! Tena mihavelona le ramatoa tompon-trano mihitsy aloha io e! Ka inona ary ny antony mampanangatra azy toy izao e? Te ho averina amin'ny toerana misy azy angambany izy. Aiza? Ao am-pasana efa nomaniny ho azy re e! Fa, fa aiza izy izao e? Ary aiza no ahitana azy? Asa! Ianao ve adala e? Ka nentin'ireo vazaha milisy izy nefa manangatra eto. An? Izay no ataoko hoe aiza no ahitana azy, aiza no misy azy? Hono ary Ngaraliza a? An? Iza no anaran'le ramatoa tompon-trano, fantatrao ve? Ie, Ramatoa Rasoambolanoro no anarany. Efa lehibe e, sa mbola tanora? Toa efa 54 taona angamba izy maty izay e. Tsy niteraka hoy ianao? An, tsy niteraka. Ka iza ara no nivarotra an'ity trano ity tamin'i Ngarandriamanalina, an? Raha tsy ny taranany? Mety ny fanjakana angamba? Ngarandriamanalina izao no mahalala an'izay ko. Hum. Raha hanadihady amin'izay aminy anefa izao dia ho sarotra satria izy tsy mino hoe avelo fa terroriste mpampihorohoro misaboty ny hivarotana ny tranony. Ie. Ka nahoana raha antsoina izy hanatrika an'izao zavatra izao mba ho hitan'ny masony ny tena marina e? Aa, tsy vahaolana izany e. Ny tokony hatao dia ny manadihady an'izay olona tena mahafantatra an'ilay ramatoa tompon-trano sy mahalala ny tantaran'ity tanàna ity. Izay koa aloha e! Indrindra indrindra ny momba ny fomba nahafatesany sy ny toerana mety nitondran'ireo vazaha azy indrindra indrindra. Ka amin'ny fomba ahoana anefa no ahafantarantsika an'izany e? Zavatra efa tany amin'ny 50 taona lasa tany ange izany ry reto e! Dia itsika no manao fikarohana e! Za mantsy e! Satria andraikitra sy asako ilay izy. Za no mikaroka an'ilay olona ho anontaniana e! Ah! Aoka fa hitako e! Aoka! Aoka! Ingahy Ramafandry. Iza izany? Iza izany ry Ingahy Raleza? Olona niasa tao amin'ny tompokovavy Rasoambolanoro taloha io e! Ay! Mbola velona any izy. Mahafantatra tsara ny tantara rehetra ary nahita maso mihitsy ny nisamborana azy e. Marina ve? An? Marina izany e. Fa, fa ahoana? Angaha tsy mba maty izany olona izany? Afaka nandositra? Sisa-paty izany olona izany e. Izany hoe noheverin'ireo vazaha mihitsy fa maty an, kinanjo naratra be fotsiny izy. Izy tokoa no mahafantatra ny tantara rehetra e. Vita ho azy izany e. Ka aiza io olona io izao ry Ngaraliza? Efa nody eto Moramanga vao haingana izy aloha e. Fa teo izy taiza? Angaha tsy teto? Nitsaboina tany amin'ny hopitaly marary saina tany Antananarivo tany e. Ah? Ny ratra mafy nahazo azy teo amin'ny lohany no nahavoadona mafy ny sainy e. Voatifitra izy, voatifitra teo amin'ny lohany. Ny zavatra mampanahy izao dia hoe hahatadidy ve izao izy raha ho anontaniantsika sa ho very saina tanteraka? Ka inona izany ny hevitrao ry Ndrema? Tsy maintsy mihaona amin'izay olona izay aho. An? Nefa alohan'izany aloha dia hanoratra any amin'i Solo aho. Hanafatra azy. I Solo namanao? Eny e, alaiko hiaraka amintsika eto izy amin'izay mba misy lehilahy matanjaka ho namako. Sady izay Solo koa nge efa betsaka ny zavatra sarotra niarahana ireo lahy nisedra sy nandrafy e. Mino ary Lila fa tsy maintsy voavahana ireo lahy ny olana momba an'ity tanàna ity a. Dia toy izay sy izay lesy ny olana ry Solo a. Misaotra an'lah aloha namaly ny antso e. Mahagaga tokoa izany lesy. Fa hono aho aloha e. Aa. Sao dia miteraka problema aloha ny hipetrahako eto. Aa, aza matahotra ialahy fa zavatra efa novinavinaiko hatramin'ny voalohany sy efa noteneniko tamin'i Pata be lesy izany a. Izao tombon'andro vao. Tsy misy olana fa za no miantoka an'izay dépense an'lah rehetra eto. Ka hono aho letsy? A? Inona izany ny hevitr'elah? Izao lesy izany no atao a. Tsy maintsy mihaona amin'ny Ingahy Ramafandry aloha tsika. Hanadihadiana ny fandehany rehetra tamin'ny andron'ny nisamborana an'i Ramatoa Rasoambolanoro sy ny tantarany rehetra ary ny tantaran'ity toerana ity koa. Rahoviana? Rahampitso e. Anio aloha mbola hiandriandry ny sehon'ilay avelo fanintelony isika. Misy zavatra tiako marihina koa. An? Ahoana? Momba ny toerana hiatombohan'ilay toloko sy hiaviany ary ny fiafarany. Toa ohatran'ny ao atsimo atsinanana ao foana. Hihaza matotoa indray izany lahy ry Deba fa efa leo ny mihaza jiolahy a! Raha ho azo hazaina lesy. Mampiomehy mihitsy. Tsy maintsy vahana ny olana hampandry fahalemana ny tanàna lesy ry Solo a! Izay aloha e. Ny hahalafo an'ity tanàna ity mantsy no tanjona kendrena sy asa nanakaramana ahy eto. Tsy hisy hividy mihitsy anefa ity ary tsy hisy ho tamana eto raha mbola manangatra ohatr'izao ity tanàna ity. Ka tsy tokony ho basy ange letsy izany no entintsika e! Fa tanam-bokovoko na lakroa sy baiboly na tapa-kazo ihany koa ka! Tokony ho izay mihitsy angamba letsy e! Hatramin'ny nahatongavanareo izy izao impiry no niseho ity? Indroa. Indroa? Intelo foana anefa isaky ny miseho. Ah. Indray mandeha lila nanonofy hafahafa ary. Indroa misy fisehoan-javatra hafahafa nitranga tato. Ah, hay misy an'izany koa? Ie. Henoy tsara fa ho tantaraiko an'lah ny fandehany e. Dia mihaino aho. Solo a! Solo! Mifohaza amin'izay elah fa manomboka eo tsika tsy matory intsony a! Fa firy ity izao? Amin'ny 12 alina. Sûr ve nefa elah fa ho avy eo vanintelony izy, le havelon'ny lahy zany? Sûr aho letsy a! Efa nitelefaonina izy. Elah koa dia mampiomehy. Chut! Aza, aza tairo ny lila fa aleo izy hatory e. Ay. Izy koa tsy mahatanty mihaino an'ilay toloko. Zara aza izy resy tory beko. Zay. Inona? Zay, zay le izy. Hihaino olona tsara ve zany e? Zany. Re lava e! Tena, tena henoko mihitsy. Tena vehivavy mitomany ary re mazava tsara ny teniny na somary miketsoketsona aza. Aa, ary andao amin'izay tsika sy ialahy hivoaka moramora. Andao. Hanaraka vodirindrina moramora tsika. Ndao ary e! Oay! Zay! Avy aty atsinanana izy izany an! Aa, omeo ahy aty le torche e! Aa, ahoana? Hitan'lah ve? Aa, tsy mahita olona n'iza n'iza aho. Zao no atao letsy e! Ahoana? Elah an! Mihodina avy ary amin'ny havanana. Za mihodina avy aty amin'ny ankavia. Hodidintsika izany izy? Aa, hodidintsika. Amin'izay tsy maintsy ho tratra raha olona fa tsy ho afa-midify intsony e. Ka lasa ary ndao. Ndao. Ha! Tena avy aty atsimo mihitsy izany feo izany. Aleo mijaikojaikoka amin'izay. Ha! Tena avy aty atsinanana mihitsy izany feo izany ka. Ary efa tena akaiky kely. Tokony ho tazako. Nefa. Nefa tsy hita. Humm. Mety mano valala ny alika marina. Ha? Iny tazako iny misy olona. Iny angamba. Tena olona io aloha io. Sa iza? Solo, Ndrema, Aelah. Noheveriko ny hahavelo. Efa saika hitoraka azafady mihitsy aho. Tena tsy hita e! Ah! Zay, zay no mahavelo azy letsy a! Ihaino lah! Inona? Le feo ana rojo! Ie, tena rojo marina! Ary eo alohantsika izy izany e? Nefa aiza? Aiza tokoa? Mazava be mangadihady io. Jereo, zay fa ohatry ny hoe lasa aorianantsika indray. Nandalo antsika izy izany fa tsy hita maso e! Asa letsy! Zavatra hafahafa marina ity ka. Tena hafahafa. Ka atahoana ity no fisambotra velo ry Ndrema? Aa, tsy misy afa-tsy ny fanadihadiana momba ny nahazo an'ilay ramatoa tato letsy e. Ilay Rasoambolanoro? Aa, ahazoana an'izay mamantatra an'izay tadiaviny marina e. Rahampitso isika dia mandeha. Iza izany? Lily, Lila marina. Tena i Lily izany mikikiky izany e. Fa ahoana ary? Tsia, tsia, avelao izy e! Avelao izy hoa! Lila, Lila, fa maninona ianao? Vonjeo Ndrema, vonjeo, vonoin-dry zareo izy e! Mijaly hoa! Mijaly izy ry Ndrema! Izy e! Inona f'inona ty lazainao ry Lila? Lila, Lila, iza, iza no mijaly e? Omeo rano aloha letsy ry Zolo a! Omeo rano mangatsiaka aloha letsy e! Lasa vetivety ary e! Ty, ah, ty ary e! Ao, ty sotroy ry Lila, sotroy aloha ty. Olo ty ry Ndrema. Ahoana? Tena ohatry ny mbola tsy tonga saina mihitsy ange Lila izany e! Zay ka, zay. Felapelao aloha, felapelao. Efa mierikerika. Lila! Zay ka, io f'efa mierikerika lesy a. Ndrema! Lila, Ndrema! fa misy inona an? Tena hita masoko! Tena hita masoko e! Iza? Iza e? Vonoin-dry zareo izy e! Vonoin-dry zareo ilay ramatoa tompon-trano! Inona re ty lazainy Andriamanitro? Izy mihitsy e! Zarazara hoditra dia lava volo! Inona re izany Andriamanitro? Ahoana? Taiza no hitanao? Teo anoloan'ny masoko hoa! Teto! Teto mihitsy! Vehivavy miantso vonjeo dia mitalaho mihoka amin'ny seza vato. Teo, teo, vao teo mihitsy. Ah, velezin'ireo miaramila vazaha izy dia misy miaramila senegaly ihany koa mikapoka karavasena azy. Inona re ity? Dia mivoa-drà, maratra be re izy ry Ndrema. Tsia! Lila, Lila, mitonia aloha ianao Mijaly be re ramatoa ry Ndrema. Mijaly be re ramatoa ry Ndrema. Tena tsy tantiko mijery azy. Tena tsy tantiko mijery azy ry Ndrema. Dia rehefa avy novonoiny teo dia dia nafatony ny tanany sy ny tongony. Dia notaritiny, dia niveleziny tamin'ny rojo vy. Rojo vy? Mijaly be re ramatoa ry Ndrema. Rojo vy notaritiny nanodidina ny trano ve? Dia Rotidrotika be mihitsy ny akanjon'ilay ramatoa. Hany ka tsy te hahatsiaro an'izany intsony aho ry reto a! Ah, mijaly be ilay ramatoa ry reto a! Zay izany mihitsy ilay hoe vahao aho, afaho aho. Tena zay mihitsy. Zay mihitsy e! Avereno amin'ny toerako aho. Izany, izany no teneniny ange. Ao am-pasana ve? Aiza anefa no misy azy? Aiza no ahitana azy e? An? Hamerenana azy amin'ny toerany? Tsy hijanona tsy hanangatra izany ity tanàna ity raha raha tsy raha tsy vita izay. Tena mijaly le ramatoa reto an. Dia tsisy azo atao afa-tsy ny fanaovana fanadihadiana araka ny voalazan'ilay Andry Ndrema. Na hisava ny archive any amin'ny biraon'ny commune aza. Izay koa aloha no eritreritro e. Izay mihitsy no azo atao e. Ny antontan-taratasin'ilay ramatoa rehetra tato. Raha leza angamba mety mahalala an'izay. Manao an'ianao tompoko? Ianao ve no Ingahy Ramafandry? Za dia za tokoa. Ahoana ry tovolahy, anaty bola? Aa ka, tsy izany akory ry Ingahy fa saika mba hanontany kely zavatra aminao izahay e. Hoe ahoana ry Lekoto? Momba an'i Ramatoa Rasoambolanoro tadidinao ve? Rasoambolanoro, Rasoambolanoro. Aa, tsy fantatro. Tena tsy fantatrao ve? Aa, tsy izy izany, mpanjaka. Aa ka, olona nipetrahanao sy niasanao taloha izy io, le le nareo nipetraka teny Antsahatsaka e. Tena ohatry ny olona mbola very tadidy mihitsy ange letsy izy izany e. Jereo ange e. Eny e. Aa, aiza hoe? Any amin'ny hopitalin'ny marary saina ve izany toerana izany? Aa ka, tanàna nipetrahanareo taloha fony tamin'ny andron'ny fanjanahantany e, tadidinao? Ireo vazaha milisy. Aa, va, vazaha milisy? Vonjeo! Vonjeo fa tany zareo! Vonjeo e! Basy! Rano! Basy! Rano! Basy! O ry ingahy Ramafandry ô! Ikaky Ramafandry e! Loza fa tena midelira ny an'lah. Tena midelira. Sao dia mba ahitan-doza eto letsy e! Ingahy Ramafandry ô! Ika! Aleo hanavotra ny aiko ry tovolahy. Ohatray. Aza manitsy ny hafa efa roaika ny rano azy. Vonjeo Ramatoa Rasombolanoro. Ikaky Ramafandry ô! Efa tsy maninona intsony ianao fa aza matahotra e! Tsy maninona tompoko. Tsy maninona ianao. Ary ary Ramatoa Rasombolanoro toa hitako nafatony sy naratra be. Samy mijery aka. Aleoko mikipy. Mody maty. Iza no efa maty eo e? Re lava izany teniny izany ry filoha. Reko tsara lesy ry Ndrema. Dia tena ao anatin'ilay nofin'i Lila mihitsy ange e. Ary mitovy daholo ny zavatra lazainy. Aleo letsy andramana anontaniana ihany ah. Toa tadidiny tampoka indray Rasoambolanoro. Ino ah? Ikaky Ramafandry ô. Ikaky Ramafandry ô. Olona tena mahatadidy tsara sady feno fahendrena ianao. Eny anaka. Na nahafaty ny Rasoambolanoro dia nentiny nankaiza? An? Tsy hitako. Tsy hitako intsony e. Angamba maty. Dia hono ah, nentiny tamin'ny fiara ve? Ah, izay indrindra. Tsia. Tsy nisy fiara hitako. Olona mitondra basy sy karavasy. Vazaha sy Senegaly. Nisy gasy koa. Mpamadika. Nanondro an-dRasoambolanoro. Notratrarin'ireo miaramila vazaha tao an-trano ve Ramatoa Rasoambolanoro? Ah, tao, tao an-trano? Ah. Ah, teo an-tokotany. Teo an-tokotany ka. Eh. Za avy ety atsinanantrano, izy teo ambonin'ny seza vato. Ah, ah, ay, seza vato hoe? Ino, seza vato ve? Masiaka, tena masiaka ireo vazaha. Nitofiriny ny lohako. Vonjeo, vonjeo fa marary ny lohako e. Ok zay nge Ramafandry ô. Tsy ho maninona intsony ianao fa efa sitrana tanteraka e. Renao zany e. Ah, Ndrema, tsara angamba raha mandeha tsika aloha e. Toa mampatsiahy azy zavatra betsaka loatra izao. Soa sanatria mampihombo ny aretin'ety na hampihetsika ny hadalany indray ka ahitan-doza e. Ndao ary e. Ve, veloma ianao ry ingahy Veloma ianao tompoko. Veloma e. Veloma e. Ndrema a! Ary ino ny didin'ialahy? Ty letsy le seza vato nolazain'ingahy Ramafandry sy hitan'i Lila tao anatin'ny nofiny a! Teto izany Rasoambolanoro no tratran'ireo vazaha. Ie! Ary jereo lahy fa eto atsimo atsinanana eto tsara mihitsy no misy an'ilay seza vato. Aa, io koa nge ny eritreretiko io e! Raha tsy avy eto no iantombohan'ny feo sy ny hiafarany dia mifindra ao amin'ny efitra fitehirizam-boky. Ka misy ifandraisany izany ny seza vato sy ny efitra fitehirizam-boky io zalahy? Asa letsy! Angamba! Sao dia mba naleviny ato ambanin'ny seza vato kosa ary ny fatin-dRasombolanoro? Tena tsy fantatra intsony e! Na ao amin'ny efitra fitehirizam-boky? Ao ve tsy ho hitan'ireo mpiasa nanao an'ity trano ity letsy na ingahy Randriamanalina? Kela nilaza fa tsy nadina hatramin'ny fotony ny trano ary nisy zohy notapenana teo ambanin'ny trano. Huh. Ka aiza ara no handrodanana an'ity trano ity ahitana ny fatiny raha izay no marina e? Tsy hanaiky an'izany mihitsy ingahy Randriamanalina. Ahoana izy no tsy hanaiky rehefa tiany ho lafo ny tranony e? Tena mankarary ny lohako letsy ny mieritreritra an'ity raharaha ity ka. Lalina tokoa. Ndremasoa, avia nareo aty. Ahoana? Fa misy inona? Fa misy inona indray e? Jereo ity sary hitako tao anaty boky ity. Aiza hoe? Io re! Sary tapaka lehibe efa tranainy sy efa vasobasoka. Jereo tsara anie e! Vehivavy zarazara hoditra sy lava volo. Hein? Dia jereo tsara ny sisin'ny orony eo ankavia. Io tokoa e! Hitanao ve io e? Tandra! Hein? Tandra lehibe sady mazava tsara. Dia jereo koa ny ratsan-tanany rehetra. Jereo ity ratsan-tanany mitazona boky e! Feno peratra volamena retsy a! Ary vakio ny ao ambadika ao. Andraso hoe Rasoambolanoro, 18 février 1945. Taiza ity sary ity no hitanao? Tao anaty boky tao an! Ity boky ity, jereo ange e! Sendra nosintomiko tao amin'ny etazera izy ity, hitanao ilay etazera farany ambany indrindra? Ie an! Ary tena bokin-dRasombolanoro marina izany ity letsy. Ary mety mbola voatahiry ao koa ny antontan-taratasin'ity olona ity nge e! Eny e! Angamba tokoa letsy, satria anisan'ny tena boky tranainy na izao paoziny izao aza. Izany hoa! Hum. Ahoana re no fihetseham-pon'i Randriamafandry raha mahita an'ity sary ity e? Mety hampiverina ny sainy tampoka. Na mahita an'ity toerana sy tanàna ity koa aza. Fa ny tanàna aloha niova be e. Eny e! Fa misy ihany ny rakitry ny ela sisa tavela a! Anisan'izany ny fasana sy ny seza vato ary ny kirihitra atsinanana rehetra iny. Dia ahoana izany ny hevitra e? Ino ahoana tokoa? Aoka fa izay tokoa no atao e! Ahoana e? Ho alaintsika aketo mihitsy Ramafandry e! Rahampitso dia rahampitso ihany izay. Mandra-pahatonga izay, afaka misava ny boky sisa rehetra ao amin'ny trano fitehirizam-boky ao. Fa tsy maintsy milaza amin'i Raleza kosa aloha aho. Raleza no naka an-dRamafandry any. Efa ho avy mihitsy izy izay angamba. Reny ka, reny tokoa ka. Ay. Manao an'io ry Ingaramafandry o? Manao an'io ry Ingaramafandry? Iza moa ianao fa tsy tadidiko ry Lekoto? Za le tovolahy tany an-trano omaly e! Zay sy ity namako ity. Ie. Hay! Ary tranon'ny governora angaha ity? Tsy tadidinao ve ity trano ity e? Aa! Avia ianao ange aty atsinanana aty e! Hitanao ireo kirihitra ireo? Dia io seza vato io. Jereo tsara. Seza vato? Te, tena ilay seza vato ve ity? Ah, aiza Ramatoa Rasoambolanoro an? Aiza izy? Ary avia jerenao ato. Io. Fasana io. Tadidinao ve io? An? Tô ny fasan-dRamatoa Rasoambolanoro ve ity? Nisy namindra aty ity? Aa, tsia a! Tsy nisy namindra fa teo ihany ny toerana nisy azy hatramin'izay e! Ie, teo ihany mihitsy. Aa, ity le tranonareo fahiny ry Ingahy Ramafandry a! Teto amin'ity seza vato ity no tratran'ireo vazaha milisy Rasoambolanoro, tadidinao? Tena marina izany! Izay vao tadidiko! Rasoambolanoro! Nisy olona namadika anay! Malagasy mpamadika! Vonjeo! Vonjeo e! Avoty ny aina fa ho tratran'ny eto isika! Vonjeo e! Ingahy Ramafandry a! Ingahy Ramafandry a! Vonjeo e! Miverena ianao e! Miverena ianao! Miverena ianao hoa! Vonjeo e! Tena lasa nandositra nihazakazaka mafy marina. Vonjeo! Ingahy Ramafandry ô! Aleo enjehana mihitsy Ingahy Ramafandry e! Miverena e! Ianao! Ianao fa hipoitra avy eo andrefana eo rehefa zany mihitsy. Tsisy an'izany Avoty ny aina hoa! Avoty e! Vonjeo e! Vereno ianao fa tsy misy an'izany intsony hoa eo e! Ah! Tena tafintohina marina Ingahy Ramafandry. Jereo, jereo fa niatraika mafy tamin'ny vato ny lohany. Andriamanitra toa naratra. Ingahy Ramafandry ô! Ingahy Ramafandry e! Na, naratra angaha ianao izany? Ah, fa, fa aiza zany? Eto e. Ah? Mahatsiaro ve tena tsara ve ianao io e? Elo a. Ao aloha e, ty sotroy ito rano ity aloha, sotroy ity. Ah, zay. Maratra voatifitra ve asa? Tsia sanatria, tafintohana ianao e, tafintohana fotsiny. Ay! Ary aiza? To, to tsy maninona aty a? Ah, maninona aty a? Nalaina enaka aty ianao ry Ingahy Ramafandry a. Anontanianay sy anadihadianay ny tena marina momba an'ity toerana ity sy ny momba an'i Ramatoa Rasoambolanoro. Tadidinao ve Ramatoa Rasoambolanoro? Jereo fa ity ny sariny. An? To, to ny andriambavy Rasoambolanoro tokoa ity. Ity ilay sary nalainy tao an'efitranony. 50 taona lasa izay ry Ingahy Ramafandry e. Di, 50 taona sahady ve? Ie, 50 taona lasa. Tamin'ny andro nitabataba teto amintsika, nahatongavan'ireo vazaha milisy nanao vonomoka ny Malagasy. Vazaha milisy? Tena izay vao tadidiko daholo. Tsaroanao tsara? Ah, hay tokoa tsy maty. Sisa-paty aho! I, ireo namako maty daholo! Indrisy e! Ieny ry Ingahy Ramafandry a! Sisa-paty tokoa ianao, fa inona marina ny zava-nitranga azonao tantaraina aminay ve e? Eny tokoa tompoko. Aleo aloha hipetraka. Ie, mahazo mipetraka ianao e, eto ambonin'ny seza vato eto. Indrisy e! Teto no nahatratraran'ireo vazaha milisy an-dRamatoa Rasoambolanoro. Tadidiko tsara, nisy mpamadika malagasy nanondro azy. Olona fantatray io an! Ary satria efa nihotakotaka ny tany tamin'izay dia naniraka ho any ambany atsinanana amin'ireo namanay ny andriambavy. Eh, hiomana amin'ny tetika fanoherana. Izy efa niandry teto. Niomana ny handositra sy hiafina koa raha misy ny tampoka. Dia eo amin'ny fiverenako tampoka, nipoitra avy any atsinanana no nahitako fa indro efa voadidin'ireo vazaha Senegaly Ramatoa Rasoamolanoro. Izany an? Eh, ary nahoany teto ambonin'ity seza vato ity. Andray! Eh, Senegaly iray no nively azy tamin'ny kiravasy. Hatramin'ny endriny, ny tenany rehetra efa rapa mihoson-drà. Andriamanitra, mampihoron-koditra tokoa. Dia, dia, dia ahoana ry Ingahy Ramafandry an? An? Dia ahoana e? Andeha hitsoaka handositra aho no nipoitra tampoka koa ireo mpitolona namako avy ao aorianako. Izany an? Tsara zany reo soa nay kary. Dia ahoana? Tifitra bararaka ny ny tsenana anay. Ay ay ay. Tsy misy fotoana namaliana. Eh, ta tafalatsaka teo afovoan'ireo namako aho. Voatifitra teo amin'ny lohako dia dia nidaraboka tamin'ny tany. Voatsindrin'ireo namako. Omeo rano kely aloha azafady a. Ay, ty ary re ry kiaky ô. Ty, ty ry kiaky ao. Vakio kely ihany aloha e. Misaotra, misaotra. Mahazoazo aina aloha ianao. Eh, ma, mavesatra ny fahatsiarovana. Toy ny vao omaly e. Teto amin'ity toerana ity indrindra. Torana. Fotoana tsy ela loatra angamba ary noheverin'ireo vazaha fa maty. Eh, nahiratro moramora ny masoko ilany. Dia hitako. Iza? Iza? Iza tokoa? Iza no hitanao? Ramatoa Rasolombolanoro. Eh, taritina amin'ny rojo vy. Nanodidina ny trano. Rotika ny akanjony. Potika ny endriny. Feno, feno ratra ny tenany. Anjay ry lanitra o. Avy eo dia nampidiriny tao amin'ny efitrano kely fiafenana. Efitrano kely fiafenana? Efitrano kely fiafenana? Ie, efitra efa noman-dRamatoa Rasombolanoro ela io. Iafenany raha tonga ny tampoka. Eh, ireo mpanafika tsy mataho-tody, kinanjo! Aiza ny hevitro izany ry Ingahy Ramafondry? Avy aty atsinanana, amin'ity rindrina atsinanana ity, misy vy atosika ato ambanin'ny seza vato ato. Io no mamoha ilay varavarana vato ahafahana miditra ao. Izany an? Eh, efa nidanadana io varavarana io no tonga tampoka. Fa saika handositra koa izany Ramatoa Rasombolanoro no tratrany? Eny angamba, eny angamba. Tsy maintsy izay mihitsy. Mety reniny ny fiaviany, saingy diso aoriana loatra ka tratra teto izy. Dia nampidiriny tao izy, ary nohidiany tao. Izay ny zavatra hitako farany. Dia torana indray aho. Ee? Tsy nahatsiaro tena intsony. Raha tsy efa ela, tany an-tranon'olona tsy fantatro akory, dia very saina tanteraka. Ary tsy nahatsiaro indray raha tsy tany amin'ny hopitalin'ny marary saina tany Antananarivo. Efa taona maro taty aoriana hono izany. Maha-mpadala tokoa izany ka. Ny fiainako teo aloha rehetra tsy nisy tsaroako Afa-tsy izay tany an-tranon'olona tsy fantatro nanafina ahy izay. Izay vao mazava ny zava-drehetra. Ka aiza izany vy izany izao e? Andao tokoa aloha vohaina ry Ndrema a! Sao dia mba ao? Tsia, tsy mbola misy mikasika na inona na inona isika. Fa ahoana no atao e? Tsy maintsy ho ampanantsoiny Ingahy Randriamanalina handre ny tantara rehetra amin'ny vavan'Ingahy Ramafandry sy hanatrika ny hamohana ny varavaram-bato. Dia aleo Iaraha-mahita eto ny marina. Ah, izay mihitsy tokoa no tena mety. Dia izay izay ny zava-misy ry Ingahy Randriamanalina. Miala tsiny raha nampiantso anao maika toy izao. Izao aloha e, izy no Ingahy Ramafandry. Niasa tamin'ny Ramatoa Rasoambolanoro nanomboka tamin'ny taona 1942 ka hatramin'ny 1947 ary nipetraka tato taloha. 22 taona izany izy tamin'izany e, efa 72 taona izy izao. Tena mahavariana tokoa izany tantaranareo izany ry zareo, ary mahavariana ny zava-niseho. Za anefa, amin'ilay nolazaiko taminareo fa ingahy Randrema anisan'ny olona tsy mba minomino foana raha tsy mahita ny masoko. Aminareo izany dia io vehivavy tompon-trano io no manangatra eto? Ary voahidy ao anatin'io efitra io? Izay mihitsy ry Ingahy Randriamanalina raha ny fisehon'ny tantara, ary mbola velona io olona io no nidiny tao araka ny filazan'i Ramafandry. Dia maty tao izany? Tsy maintsy maty tao izy satria efa naratra be. Ary sao dia mba mbola velona kosa ary izy e? Aa. Aleo jerena ho haingana e. Izay no haingana indrindra. Manaiky ny filazanareo rehefa mahita ny masoko. Aiza zao le vy? Ah, ato ambanin'ny seza vato ato. Ato? Feno voninkazo anefa ato. Voadirongotana izany ireo aloha. Io tokoa ohatran'ny ohatran'ny misy lohana vy lavalava mitranga anie io e! Jereo anie e! Mandehana ka ho angady Raleza a! Tototry ny tany eo angamba izy izany. Ty ary e! Ka alanga diako azy e! Zay! Io tokoa io! Misy, misy vy lava be boribory anie io e! Dia atao ahoana ny fanao an'ity ry Ingahy Ramafandry e? Ah, tsindriana mafy ny vy, izany somary ahodina akao ambodin'ny seza vato. Hay e, ao ary hoe. Ataovy ary e. Miaraka e. Dray, dray, dray. Toa mihisatra be izany ka. Ao, ao miaraka manindry ry rehetra e. Ao e. Eh, tena rafesina ny viko. Ao, mafy e. Ma, isa, roa, telo. Jereo reto fa mitsimbadika anie ny rindrina vato eo atsinanana io e. Jereo anie e. Ndry. Zay, mipaka hatramin'ny farany. Ary andao iarahana mijery ary e. Ndao. Ah! Aleo angaha ianao no miditra aloha ry Ingahy Andriamanalina ka. Izany fofona ato. Eny e, tsy maintsy misy mamofona be ohatran'izany satria tsy misy rivotra hiditra mihitsy. Misy lalan-drivotra ihany ity amin'ny karakara vy amin'ny tany ity. Hay, rivotra mahazo izay zo tapenana avy ao ambany angamba io an. Oay! Jereo! Jereo io io anjoron-trano io. Ah! To, tolapaty! Ah! Tolapaty io reto ah! Io, io miforitra mihoaka io. Ah! Ndrema, matahotra Ndrema. Ah! Matahotra Ndrema. Ndany ianao mivoaka raha tsy mahatanty ny fofona ato ry Lila. Ah ka! Avelao ihany aho eto ka. Andriamanitra tena nahazo. Tena izy io re olona e! Io tompoko vavy Rasoambolanova. Izy tokoa ve? Izy tokoa ve? Oay! Ndrema! Hitan'i lahy ve mifatotra rojo ny tongony aman-tanany e? Andray! Eny e! Ary nafatotra nakambana avy ao aoriana. Andray tiako! Izay gadra lava no mbola tsy hitako. Oay! Le rojo, le rojo notaritaritiny sy nivelezana azy ihany e! Aa! Sy nivelezana azy ihany io. Hono ary ingahy Ramafandry e! Tsisy varavarana na lalana afahana mivoaka ato ve izany sa? Eh, misy tokoa. Ity vy boribory anjoron-trano ity indray no ahodina. Aiza izany? Ity. Ity. Dia mivonaka ao amin'ny efitrano fitehirizam-boky. Ah! Ah e! Ny, ny efitrano fitehirizam-boky hoe e! Eh. Aoka fa zay vao mazava aminay e! Ny anton'ireny toloko ao avy ao ireny. Dia, dia le izy ohatran'ny misy manaloka ahy foana isaky ny mankao amin'io trano fitehirizam-boky io an! Ka zay indrindra. Ka ahoana ary no tsy nahafahany nivoaka nandositra e? Zay no tsy azoko. Fatotra ange ny tanany aman-tongony e! Mifatotra rojo tsy afa-mihetsika na mamindra akory aza. Sady ny ainy efa kely. Efa mety torana izy angamba vao nampidirina tato. Angamba misy ka. Zay mihitsy ko. Vao nanomana an'ity efitrano ity natao ho fiafenana Ramatoa Rasoambolanoro dia nanisy kidoro lamba firakotra, labozia maro sy afokasoka ary indrindra sakafo sy rano hosotroina naharitra andro maromaro tao anaty baoritra. Jereo anefa fa. Nangadihady ny efitra. Ka midika izany fa noesorin'ireo vazaha daholo ireo rehetra ireo ka. Satria efa ho vonoina mihitsy no antony nanidina azy tato. Eo amin'ny 3 metatra eo izao ny sakan'ity efitra ity raha jerena. Ary 4 metatra ny halavany. Ary mifanila marina amin'ny efitra fitehirizam-boky izy izany an. Io marina ilay nahavariana ahy fony hanamboatra ny trano raha nijery ny planina aho. Satria efa taty aoriana amin'ny planina ela be ity vao naorina. Izay mihitsy. Indrisy ry vehivavy mahantra. Tena maty ny hetaheta sy ny hanoanana tato marina izy. Ary ny ratra mafy nahazo azy ihany koa. Eny e, efa lasa izany fa inona no hevitra ry ingahy Andriamanalina? Mazava loatra fa dia tsy maintsy afindra ao amin'ny fasana tokony hisy azy izy e. Tsy maintsy manao famadihana vonjimaika izany isika, hamindrana ny taolam-balony. Tsara ny hevitrao. Hum, izay no izy. Eny e, tonga amin'ny niriny izy izao. Hovahana izy, ho afahana ato, ho esorina ny fatorana rojo vy ary ho apetraka ao amin'ny toerana tokony hisy azy izy. Mino aho fa ao aorianan'izay dia tsy hanangatra intsony ny tanàna ry Ingahy-Randriamanalina a! Enga anie ry Ingahy-Randriama. Raha tanteraka izany dia ho azonao ny vola efa nampanantenaiko. Alohan'izany anefa dia tsy maintsy miandry iray volana ho hita porofo tokoa fa tsy manangatra intsony ny havelon-dRasoambolanoro eto Antsahatsaka. Tsy hisy intsony io e! Tsy hisy intsony io e! Angamba tsy hanome tsiny ahy amin'izany ianao e! Hum? Tsy manome tsiny anao aho. Eny ary ry zareo a. Eny tompoko. Eny tompoko. Farany eto izany ny asanareo. Mahazo manainga raha te hanainga. Fidino ny famadihana ny taolam-balon-dRamatoa Rasoambolanoro. Vita soamatsara. Angatahana tsy hanangatra intsony izy. Hafatra ataoko anareo rehetra anefa dia izao. Endrika Randriamanana. Tsy tiako ho fantatr'olon-kafa ny zavatra niseho rehetra teto ka tandremo. Samia matam-bava. Sao tsy lafo eto indray mantsy ny tranoko e. Indrindra fa ianao ry ingahy Ramafandry. Tsy hiteniteny izay hitanao any amin'ny tanàna rehetra any ianao. Matokia ahy ianao ry ingahy Randriamanalina. Efa niverina tanteraka izao ny saiko. Tsy ho adinoko nareo rehetra rehefa lafo soamatsara ny villa Emeraude e. Tadidinao moa ry Ndrema le le andro nanofisako azy hoe hitako novonoina sy nokapohina nivoa-drà le ramatoa? Tamin'ny talata 15 avrily ange iny e! Ie, talata iny. Izy le niseho fanintelony. Dia nilaza tamiko ny Iharamafandry fa 15 avrily 1947 koa hono ny andro nisamborana an-dry zareo teto. Zany ve ry Ingaramafandry? Ah, izany mihitsy. Tadidiko tsara ny daty ary voasoratro any ho any. Raha azoko tsara izany dia 50 taona tamin'ny talata no nisamborana azy? Izay indrindra. Izay andro nahafatesany indray tsy fantatra tsara io na firy andro taorianan'ny nanidiana azy tato na firy andro. Aleo izany ho any f'efa vita e. Izay le tantaran'ilay avelo nampihorohoro teto. Mino aho fa nifarana teo iny. Miaiky aho fa tena manan-jina ry izy roa kely no maty e. Manan-jina? Indrindra fa ny ràn'ireo tsy manan-tsiny nalatsaka ho an'ny fanafahana ny tanindrazana letsy mba ho ahazoantsika an'izao fahaleovantena izao a! Eny e! Mandry am-piadanana ianao tompokovavy. Ndrema, matahotra ahy Ndrema. Ah, ah. Avelo. Nosoratany Razanabavy Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Sophie Ravelomanantsoa. Niaraka tamin'i Christophe Rabearimanana. Ulick Andriamanantena. Hery Valisoa. Tahiritsoa. Solofo José. Nandray feo Rija Rakotonirainy. Nanatontosa Andry Raharison.